Ho antsika Advantista rehetra tamin'ny FMN, tia raha eh! Lasin'asa lehibe ao Ampanefena na Camp de Métier ny 17 hatramin'ny 24 jolay 2022. Ireto avy ny programa ho hitanao, karazagna fambolena maro isan-karazany toy ny vary marika technique moderne, legioma, mahôgo, eo koa ny fiompiagna antely, laoko, akoho gasy, akoho magnatody lava, akoho fagnalagna nofotro, magnaraka technique moderne. Ankoatran'izegny, hisy koa formation spéciale resaka développement personnel, fitadiavagna lalam-barotra amin'ny alalan'ny vokatra azo tamin'ny fiompiagna sy fambolena. Hisy ny fananganagna entreprise madinika, teknika famoronagna asa ho an-tegna manokana sy ny sisa tsy voatanisa. Programa jiaby io eo ambany fitarihan'ny departemantan'ny Fipicri ato amin'ny FMN, Pasteur Tombozara. Amboarana ho ihany programanao e! Ny 17 hatramin'ny 24 jolay 2022, ampanefena ny fotoagna e! Asan-tagnana vilomagna. Tongava maro ô! Magnano mbala tsara antsika rehetra. Pasitera Tombozara, tompon'andraikitra ny Fipicri na fitantanam-piainana kristiana ato amin'ny Federation Madagascar Avaratra no mitafa antsika, mitafa amintsika amin'ity fandaharana fohy ity. Aza adino fa tsy ho ela intsony dia higadona ny volana jolay. Ino moa ny volana jolay? Dia lasin'asa lehibe na camp des métiers atao ao Antsivolagnana amin'ny distrikan'i Ampanefena. Manomboka amin'ny faha 17 volana jolay hatramin'ny 14 volana jolay. Koa araho anie ity video kely ity ahitanao iza avy ireo formateur sy ny zavatra izay mety hianarantsika agny mandritra ny fotoana io. Ka za moa zany agnisan'ny mbola nagnatriky ilay formation zay notaritin'ny departemantin'ny Fipicri tao Andapa zay nampiofanin'i Christophe. Ka za talohan'ny fiofanana moa zany nanagna rogon'antely eo amin'ny dimy fa taorian'ilay fiofanana zany dia nitombo eo amin'ny 11 izany ny tantely izy amin'izao fotoagna izao zany, 16 zany tontolo ny rogon'antely izay anagnako amin'izao fotoagna izao noho ny traikefa izay nientin'izy ireo tamin'izany tamin'ny alalan'izany fiofanagna izany. Za mô asa ataonay zegny mitarimy laoko, ke laoko tariminay o 30 havany, 30 havany io zany agnisan'ny mampidi-bôla be dia be dia be aminay zany i laoko i, satria zahay mitarimy laoko karpa, nilotica, borivava, fogny, lômena, zay ny laoko tariminay, ke ôlo jiaby amin'ny commune Maroambihy, Ambodiampa, Andrakata, mandeha mividy zana-daoko aminay aketo, ke zana-daoko araiky zany ambidy 500 araiky, ke kontikonteky za mikaonty ambany zany kaontinaha eo amin'ny 7 millions par mois zany miditra aminay, hitako fô mahavelogno izy ary plus n'izy mahavelogno sady voky anao mahafaka salôha, mahafalifaly ary hitako ka zany maro zany olo magnana fagniriagna ary nagnano ary efa nahitagna vokatra ka, ke mampirisika antsika jiaby e hiompy laoko fô izy ty zegny mahafaka fiaignana andavanandro ary mahavelogno, ahavitagna tragno, ke mampirisika antsika jiaby e samby hagnano fô za efa nahita vokany. Zavoka ty zany a 7 taona de jerentsika izy zany efa mamoa, zay information zay zany hoe satria ny zava-maniry a, ny biby a de misy baiko zany ao anatin'ny ADN-ny de iny zany ny baikony zany de hoe objectif tsy maintsy mamoa, de zay baiko zay zany a no ezahantsika alaina amin'ity zavoka zay 3 volana eo zany ity zao, 3 volana, de le information le hoe tsy maintsy mamoa zay zany a nalaina avy amin'ity zavoka ty le efa mamoa ty, de ezahana zany a tapahana le tsiron-kazo avy eny amin'ny mana zany a tsy avela hiverina ato amin'ity ty zavoka ty intsony fa av- alefa mandeha amin'ity zavoka vaovao ty. De jere jerentsika zany eto a, efa ezahako tapahana zany satria la information zany lasa mifindra amin'ity le zavoka 3 volana, de rehefa tena azo antoka tsara zany lasa mitovy ny haben'ity sy ity de tapahana ty. De raha vao ambolenao zany ty ty zavoka vaovao ty a, de ny baiko azony zany hoe tsy maintsy mamoa zany amin'ity de ray taona zany le zavoka de mamoa. Noho izany, manentana antsika mambra advantista rehetra tsy ankanavaka ato amin'ny FMN mba hamonjy io lasy lehibe izay atao amin'ny distrikin'i Ampanefena ao Tsivolanina io. Ka ho an'ny tanora, zia rehetra soritako tsara eto, ambassadeur magatra, ny sefo guide rehetra rehetra, satria be dia be tanora tsy an'asa, magnentana antsika, ny membre rehetra mpamboly, na mpamboly lavanila aho, na mpamboly vary ianao, na mpamboly mahomby, na mpamboly katakata, tsakotsako, dia magnentana antsika. Ny tanimbary, ny tany iasana dia tsy mitombo fa vavahomagna ihany mitombo, koa noho izany ampianarigny antsika agny ny tekniky izay hampitomboana ny vokatra avo roa heny telo heny amin'ny vokatra izay fohazinao teo aloha. Koa ireo formateur izay azo antoka izay hitantsika tamin'ny video teo dia hanofana antsika santionany ihany izy ireny fa misy be dia be izay hanofana antsika any na mikasiky lavanille izany na amin'ny cacao izany dia ho hitantsika any. Ho anareo mpiompy mpiompy akoho, mpiompy trondro na laoko izany Mpiompy tantely, ampianarinareo tekniky manakory zany fiompiana reo zavatra reo mba azahoagna vokatra sady mahazo sakafo no azahoagna vola. Eo amin'ny lafiny varotra, be dia be ny mambra mpivarotra. Ampianarigny antsika ny tekniky izay hivarotana ny vokatra izay mety azontsika na mety varotra izay efa ataontsika andavanandro Ho hainao ny fomba fisintonana client, ho hainao ny fomba fitantanana ny vola kely ampiasainy ary tsy mipety ihany koa ny famoronana asa ho antsika tanora. Raha mba te hamorona asa na entreprise kely ianao dia tongava any fa ampianariny anao izany. Eo ihany koa mikasika asa tanana. Aza adino fa ny asa tanana dia mahavelona ka ampiana antsika tanora, ampiana antsika mambra, ankoatra ilay asa tanana fa hainao dia hanampy anao io lasy io hagnano izany asa tanana zany ary farany tsy mahay ny olona anakiray tonga any rehefa miverina izy mba mahay magnamboatra savogna na sary koa magnentana antsika ary manantegna fa hatongavantsika maro agny fa aza adino daty eh 17 jolay hatramin'ny 24 jolay dia agny district Ampanefena ao Tsivolahana no rendez-vous tsika hiatrika izany lasin'asa lehibe izany mankasitraka ary manana antsika jiaby hoe samia tenin'Andriamanitra. Ho antsika Adventiste rehetra tamin'ny FMN, tia raha eh! Lasin'asa lehibe ao Ampanefena na Camp de Métier ny 17 hatramin'ny 24 jolay 2022. Ireto avy ny programa ho hitanao, karazagna fambolena maro isan-karazany toy ny vary marika technique moderne, legioma, mahôgo, eo koa ny fiompiagna antely, laoko, akoho gasy, akoho magnatody lava, akoho fangalagna nofotro, magnaraka technique moderne. Ankoatran'izegny, hisy koa formation spéciale resaka développement personnel, fitadiavagna lalam-barotra amin'ny alalan'ny vokatra azo tamin'ny fiompiagna sy fambolena. Hisy ny fananganagna entreprise madinika, teknika famoronagna asa ho an-tegna manokana sy ny sisa tsy voatanisa. Programa jiaby io eo ambany fitarihan'ny departemantan'ny Fipikri ato amin'ny FMN, Pasteur Tombozara. Amboarana ho ihany programanao e! Ny 17 hatramin'ny 24 jolay 2022, ampanefena ny fotoagna e! Asan-tagnana vilomagna. Tongava maro ô!